Hola Dad et Omni album de la semaine. Telo taona taty aoriana nivoan'ny album voalohany, nivoaka indray ary teraka indray ny album faharoa. Nataonay mihitsy hoe lohateny hafa mihitsy ilay izy hoe ambony maso, zany hoe mila mitraka kely zany. Aza variana ary malagasy mila mitraka kely tsika, mila atao ambony morale zany. Be dia be ny hevitra finosin'ilay ambony maso e. Ny gadona vohizin'ny tarika, gadona tombe. Gadona tombe io a, gadona tombe io ny olona dada ihany no namorona an'izy io. Akotomalala no manomboka anazy ao a, fialonana, lanonana, agnao, asaramanitra, nofy, ketamanga, manana tiana. Ny zavatra vozinitarika olona dada dia mikasika momba ny resaka fiainan'ny fiarahamonina izay ihany amin'ny malagasy. Izay no natonga teo ambony maso ity satria ny malagasy miaina ao anatin'ny fotoan-tsarotra marina amin'ny fotoana izao. Somary varia izy ity a, mifangaro zany, misy ny slow dia misy ihany koa ny dance floor dia misy ihany koa ilay mijanona amin'ilay mahatombe anazy. Zay nanao ny raky manao an'ilay fiozana. Misy producteur anakitelo nanao ity sary ity a, fa ny ankamaroany atsa hoe dia zalahy sazo feo ny tena anao anazy a, malagasy grafika. Dia avy eo ny lokimage koa tafiditra atao anatiny ity. Cinq mille ariary a, dix mille ariary ity visite. Le audio moa zany de 125 mil.
boka ny vokatra ny Oladada, album faharoa izy ity ambony maso ry zareo a, dia afaka tonga dia mivily sady nareo eny amin'ny faritra rehetra izay mahazatra antsika. Angaikaingana nareo fa sao dia taraiky fa hifandromahana izy ity. Izy ity natao zareo amin'ny nouvel an zao a, fandrovoaka, dia mbola misy foana ilay izy hatramin'izao a. Ok, vidio ilay album, ok a. Ity ilay izy ambony maso.